Ny antsoina anareo an, dia hanao démenti formel ny commune urbaine Antananarivo mikasika ny vaovao tsy marina ahely an amin'ny anao manjery sy amin'ny gazety. Averin'ny commune urbaine Antananarivo an fa misy lalàna mamaritra ny fivarotana eto amin'ny commune urbaine Antananarivo an sy eto amin'ny firenena. Misy lalàna koa mifehy ireny entana amidy tsy ara-dalàna eny amoron-dalàna ireny. Ao anatin'izany an ny fahafahan'ny polisy munisipale mandroaka ireny entana amidy amoron-dalàna ireny an, na amin'ny enina maraina, na amin'ny folo maraina, na amin'ny roa ambin'ny folo an, na amin'ny sasakalina, na sabotsy, na alahady. Ny lalàna dia mihatra 7 jours sur 7 an, 24 heures sur 24 heures. Ka eto aloha dia tenenina izany fa rehefa mivarotra amoron-dalàna ianao an, dia mety ho voafoaka ny polisy munisipale ny entana rehefa miasa ilay polisy munisipale. Raha izay. Mikasika ny tamin'nylahady dia izao ny zavatra, izao ny raporo an azo an avy amin'ny ambaratonga mpahefana ato amin'ny commune urbaine Antananarivo. Ny assainissement dia mandeha tokoa na sabotsy na alahady, ary nisy tokoa fandrofana entana teny Ambohijatovo an na tetỳ Analakely, saingy tsy nahita olona naratra ny polisy ny commune urbaine Antananarivo an tao anatin'izany, ary tsy nanosika olona izy tao anatin'izany. Nisy tokoa ny olona nangataka ireo entana izay nirofina teto amin'ny poste de polisy hoe aiza ny entana no raisina. Anisan'ny tonga teto an ilay ramatoa maty io an nangataka hoe aiza ny entana no alaina. Ny valiteny napetraky ny polisy munisipale teto amin'ny poste dia hoe any Anosipatrana. Hitanareo tsara ny raporon'ilay dokotera fa choc émotionnel nanjoan'ilay ramatoa. Raha dokotera ny manome an'iny an dia efa izy izay. Ny anipon'ny commune urbaine Antananarivo an, ny commune urbaine Antananarivo an dia tsy migere ny atao hoe choc émotionnel izany. Ny asan'ny commune urbaine Antananarivo an dia ny migere ny tanàna Antananarivo an, mitandro ny filamina eto amin'ny tanàna Antananarivo an, mitandro ny fahadiovana ary mitandro an ny fiainan'ny olona mba ho tsara kokoa hatrany. Ka hatreto aloha izany an ny polisy munisipale tsy mpamono olona, fa ny polisy munisipale dia anisan'ireo olona mitandro ny filamina. Izay izany an ny azoko lazaina anareo an, ny assainissement mitohy an, tsy maintsy manao ny asan'ny polisy munisipale ary iankaviana ireo mpivarotra amoron-dalana mba tsy hivarotra amoron-dalana intsony an, mba hialana amin'ny mety anjoa azy an mandritry ny fotoan'ny fandrofana ny entany. Mahavariana ny commune urbaine Antananarivo an fa ny olona tsy manara-dalàna indray, ny olona tsy manara-dalàna mihitsy manao fanahiniana mivarotra amoron-dalana no mitarika grevy. Dia ho avy koa izany ny makorelina andeha hanao grevy rehefa tsy rehefa oroahana ety ananany ety. Dia ho avy koa izany ny mpanendaka igrevy an rehefa oroahana ety ananany ety. Dia ho avy daholo izany ireo jolamboto rehetrarehetra igrevy rehefa oroahana ety ananany ety an. Dia ho avy koa izany ireo mpitarika sarety an izay efa tsy mahazo mitarika sarety, dia igrevy rehefa tsy mahazo mitarika sarety intsony ve? Natao an'izany ve ity tanàna Antananarivo ity? Ary ho an'ilay olona rehetrarehetra milaza fa miaro ny zon'ny mpanjifa, aleo fantany tsara fa misy lalàna ny atao hoe zon'ny mpanjifa, ary misy lalàna mikasika ny garantie sy ny protection des consommateurs. Ka alohany itenenany hoe ino izy teo miaro ny zon'ny mpanjifa izy an, dia aseho vakiny aloha ny lalàna, inona atao ny lalàna mikasika izany zon'ny mpanjifa izany? Fa izany mpivarotra amoron-dalana izany an dia anisan'ny enjehan'ny lalàna 2005 amin'ny concurrence, ary enjehan'ny lalàna 2015 amin'ny garantie sy ny protection des consommateurs. Izay ngamba ny azoko tenenina anareo androany.